Mpiriavana malala mpifaliana mandrakirivana zontsika miona toy zao mihainy tenin'Andriamanitra mifampizara ihany koa ny sakafom-panahy ho antsika indrindra amin'ity anio ity. Ianareo izay voantso an' Jesosy Kristy malalan'Andriamanitra sady voantso ny masina ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ary antsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Alatsinainy 3 febroary 2022 ibanjina antsika no hevitra hoe mamonjy ny tenin'Andriamanitra. Andeha ry havana idera sakalazan'Andriamanitra isika. Miderahan Jehovah fa tsara izy, eny mandrakizay famindrampony. Aoka ny Israely na hoe mandrakizay famindrampony. Aoka ny taranaka Arona na hoe mandrakizay famindrampony. Aoka izay matahotra an' Jehovah na hoe mandrakizay famindrampony. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra
Andriamanitra miteny aminay mandrakariva ianao, koa mendrika ho anao ny saotra, ny dera ary ny laza, ny voninahitra no naharinao masina satria Andriamanitra tsy toy ianao. Tompo, mpanotsy izahay, koa noho ny fahotanay dia mamindra fo aminay. Sosao madio izay mba fakeloka ary dio izay mba fampahotana. Fa ny fananao masina izay raha andre ny nofinaina, nananay toky fa lehibe ny fiandriananao Andriamanitra. Anaran'i Jesosy Kristy naovanay izany mivavaka izany. Amen. Ny ofinaina ho antsika amin'ity unité ry havana mahalala dia hitanao ao amin'ny epistily ho an'ny Hebreo. Hebreo toko faefatra, ny andininy 12 sy 13. Bivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Fa velona sy mahery ny tenin'Andriamanitra ka maranitra noho ny sabatra roa lela. Ka manindrona hatramin'ny fampisarahana ny aina sy ny fanahy ny tonona sy ny tsoka ka mahay mamantatra ny eritreritra sy ny fisainany fo. Ary tsy misy zavatra ary na inona izay tsy miseho anatrehany, fa ny zavatra rehetra dia mianjaanja sy ahariary eo masony izay efa ranony ataontsika. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanan'i Jesosy Kristy, ilay tonga moa izao toy izao, ilay teny tonga nofo. Ny finaina ho antsika an'io ka niranaitsika teo ny Hebreo toko faefatra, ny andininy 12 sy 13, milaza ny toetra ny tenin'Andriamanitra. Andeha fanontaniana telo no apetraka ka hovaliana amintsika ny amin'izany. Inona ny ilazana fa velona ny tenin'Andriamanitra? Inona ny ilazana fa velona ny tenin'Andriamanitra? Raha manakatra ny hevitra fonosiny hoe velona isika, dia azo avy hatrany fa ny dika izany dia hoe miaina, mitombo ary afaka mahazo faka, ka maniry tsara sy mamobe aty anatsika. Izany indrindra no mahatonga an'i Jesosy nanao fanoharana amin'ny mpamafy ka nilazany fa ny voa dia ny tenin'Andriamanitra. Fantatsika tsara fa ny voa dia afaka mamoy indray ny hazo na ny zavamaniry nanalana azy. Ny andrasana amintsika amin'izany ary dia ny mba hanaovantsika ny fotsika ho toy ny tany lonaka haniriny sy hamoaza ny tenin'Andriamanitra. Izany ry havana. Ny fanontaniana faharoa dia ny hoe nahoana no lazaina fa mahery ny tenin'Andriamanitra? Nahoana no lazaina fa mahery ny tenin'Andriamanitra? Ny Baiboly manontolo ry havana, izy mihitsy hatrany amin'ny fiandohany dia efa nampiharihary ny herin'ny tenin'Andriamanitra. Fa io ny nentin'Andriamanitra nahary izao tontolo izao tamin'ny hoe Misia, dia nisy izany. Afaka manandratra amin'ny teny ianao hoe Misia, saingy fantatrao avy hatrany fa tsy manan-kery hampisina inona ny teninao. Maneho amintsika miharihary izany ny herin'ny tenin'Andriamanitra ry havana, manoloana izany rehetra izany, satria Andriamanitra no miteny ary dia mahery ny tenin'Andriamanitra. Fanontaniana fahatelo dia ny hoe inona ny dikany hoe maranitra noho ny sabatra roa lela ny tenin'Andriamanitra? Inona ny dikany hoe maranitra noho ny sabatra roa lela ny tenin'Andriamanitra? Fitaovam-piadiana noforoan'ny miaramila Romanina ry havana ny sabatra roa lela, mahavoatrany rehefa alefa. Midika izany fa tsy miala maina ny tenin'Andriamanitra fa tafalatsaka lalina ary afaka manova ny fo vato ho tonga fo nofo. Manova ny maditra ary afaka mampitodika ny mafiatoka amin'Andriamanitra. Izany ry havana. Izany ny tenin'Andriamanitra. Izany io tenin'Andriamanitra miaina antsika io, ny amin'ny hoe mamonjy ny tenin'Andriamanitra. An'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra, misaotra no mofinaina ny menao anay izay milaza fa velona ny tenin'Andriamanitra sady mahery no maranitra no sabatra roa lela. Tompo, vavaka aminao izay ho an'ny firenenay, mba hiara izany tenin'Andriamanitra izany koa ka nitsinanay ho amin'ny tsara ny malagasy rehetra. Vonjeo anatin'ny fahantranay ary izahay. Mivavaka aminao izay ho an'ireo marary, mba nio manokana ireo ary mba tohaninao koa ny tontolon'ny fahasalamana. Tompo, ampinonao ireo manamanjo, tohananao ireo maresikiola sy ireo sahirana, tsinjovinao raha ny ampigadrana. Io ny fihazakazahanay, ny asa fivelomanay, ny fikasanay, fivezivezenay, ny fianarana, ny vavakay. Dia ataony amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, izay efa nampiombona anay keo amin'ny vavaka manao hoe ranay eo izay an-danitra, mba masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Mioneno izy anona sahaza ao anay, ary mamela ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafanay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen.
raha isy finoana riavana nijorana tolotra anao aminaran'i Jesosy Kristy. Aza matahotra ianao fa momba anao aho. Raha iza mierikerika foana fa izao n'Andriamanitra aho, mampahery anao sady mamonjy anao. Eny mitantanao an-tanakavahana amin'ny fahamarinako aho. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.